Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Eny ary tompoko, faly izay mandroso ato anatin'ny tokantranontsika. Ho anao izay manaraka ny fandaharana Vao ny Oloko rehefa isaky ny fotoana tahaka izao, manonona ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika mianakavy ary miarahaba manokana ihany koa ny teknisianina izay ao ambadika ao ary tafiara-dalana eto ihany koa izay mirahalahy dia ny Pasitera Rejasoa izay hiara-hisalahy hampita ny hafatr'Andriamanitra indray ho amintsika mianakavy ato anatin'ity tokantrano ity Ka dia mahafaly anay no manasa antsika hampanajana hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Hisy tenin'Andriamanitra mafonja dia mafonja izay ho entina mandroso amintsika mianakavy ato anatin'ity tokantrano ity. Ka dia ety am-piandohana ary dia mahafaly anay no manentana antsika sahady hoe manàna faharetana satria ao anatina fotoana fohy ihany no ahafahantsika miaraka Mifampizara ny tenin'Andriamanitra amin'ity fotoana androany ity. Zay angamba no ela fa mihazakazaka dia mihazakazaka tokoa ny fotoana fa dia miarahaba anao ny Pasteur Rijasoa. Miarahaba anao Pasteur Christian, manonona ny fahasoavan'ny Tompo ho amintsika mpianakavy mpanaraka an'ity fandaharana mamintsika ity. Alohan'ny zava-drehetra anefa dia hivavaka isika, hametraka ny fotoana indray eo am-pelatanan'Andriamanitra, dia hiroso izany ao anatin'ny famelabelarana ny ity Tenin'Andriamanitra izay hitondra fampaherezana, fampahafantarana ary indrindra indrindra dia ho fanairana antsika ihany koa mba tsy ho variana izany amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Mahasoa anao na efa mivavaka ianao na mbola tsy mivavaka fa araho fotsiny anie fa ho hitanao fa hikasika anao manokana Andriamanitra amin'ity androany ity. Jehovah Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, misaotra Anao zahay ny amin'ity fotoana mamy nomenao ahy, raha mbola afaka indray hanambara ny sitraponao sy ny teninao, hitory ny vaovao mahafaly Andriamanitra ho an'ireto olona ireto. Ankehitriny dia mangataka ny fanosoran'ny Fanahinao Masina izahay mba tsy handeha fotsiny ny teny ka handeha fa hisy fiantraikany tanteraka eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Hitondra fampaherezana raha reraka izy. Raha marary izy dia ho fahasalamana ho an'ny vatany Andriamanitra, ho an'ny fiainany mihitsy izao hafatra izao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Izay ary no ela Pasteur Christian ry mpanaraka ny fandaharana hajaina fa dia mahafaly anay moa izany ny manasa antsika mianakavy foana isaky ny fotoana toy itony hoe aza adino ilay fotoana lehibe rahampitso a izay hidirantsika ao anatina seminera vaovao indray izany ho antsika eto Mahajanga sy ny manodidina. Hiresaka indray tsika mahakasika ny amin'ny atao hoe mihoatra ny fahagagana sy ny fandripahana devoly. Izany hoe misy vavaka tena anisan'ny matanjaka, anisan'ny tena goavana indray hiarahantsika izany eny amin'ny trano fihevana Vahaon Iloka, Exaofmata Pasika Mahajanga Be, ao ambadiky ny orinasa Comama. Ity fotoam-bavaka ity dia fotoana anisan'ny tena hoe hafa indrindra ary miavaka tokoa satria Hisy zavatra mihoatra ny fahita hatramin'izay izay efa tena niomanana moa ary izay moa ny zavatra resahan'i Jesosy foana rehefa hanao fahagagana izy hoe rehefa misy zavatra tiany hitranga dia hoe raha zao izy dia mino aho Ray a fa noho ny amin'ireto olona ireto dia ataovy izao a dia mitranga ilay izy. Izay ihany koa matoa manasa anao, manentana anao ary miantso anao amin'ireny fivoriam-bavaka ireny dia maro ny zavatra efa nampanantenain'Andriamanitra ary tsy mbola nisy Ny dify, ary tsy hoe Andriamanitra mampanantena poakaty, fa na inona na inona ampanantenain'Andriamanitra dia tanterahan'Andriamanitra izany rehetra izany. Izany no anananay finoana. Izany no mampatonga anay manasa antsika, indrindra indrindra moa ho anao izay tena hoe tafalatsaka tanteraka izany ao anatin'ireo karazana alahelo, rantram-po, tratrana famosaviana ianao, tsy mety tafavoaka ianao amin'ny fiainana, henonao hoe mihidy ny lalanao, mihidy ny fiainanao. Taloha ianao manamaizy anao, Fa ankehitriny potika sy rava dia manangana fiainana Andriamanitra, manarina fiainana Andriamanitra. Raha tsy hiresaka tsika Pasteur tamin'ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny asabotsy teo, efa manomboka mihoatra le zavatra fahitan'ny olona ny zavatra ataon'Andriamanitra, misy vao mitsofoka fotsiny ary tena hoe manetsika ny fo mihitsy le zavatra ataon'Andriamanitra, satria moa Andriamanitra dia efa eo foana zany isan'andro isan'andro eo amin'le toeram-pivavahana, manatrika eo foana izy satria ny fivavahana misy foana ao isan'andro isan'andro. Dia vao miditra amin'ny varavarana olona mavesatra marary ary kikisin'ny aretina sy ny fanaintainana. Mbola tsy misy vavaka akory ry havana fa vao mitsofoka fotsiny dia izao no noteneniny hoe vao niditra fotsiny pasitera hozy izy dia nipetraka, tsy maharitra mipetraka ela akory fa tato anatin'ilay fotoana hozy vao niditra fotsiny dia nisinda ilay aretina. Mbola tsisy mivavaka ho an'azy an! Mbola vao dia tena henonao mihitsy hoe izany anie ilay fahagagana mihoatra e! Izany hoe zavatra tsy dia fahitan'ny olona. Ny olona mantsy zatra ilay hoe mankany am-piangonana dia tonga any amin'ny toeram-pivavahana na ny fiangonana dia mipetraka eo ambony seza dia entanina dia manao rakotra dia mananona dia miandry filazana be dia ny sasany ary moa efa matory fotsiny tsy hitany izay atao dia matory fotsiny reradreraka any an-trano izy dia ndeha haka aina any am-piangonana fa any am-piangonana tsy fangalana aina fotsiny ilay hoe hipetrapetrahana fa any am-piangonana fanovana fiainana amin'ny lafiny rehetrarehetra Raha tratrana fanandevozana amina zavatra mety hoe zava-mahadomelina na ireo karazana zavatra maro ny olona anankiray dia io tsy afaka ny tenany samirery. Fa zay le tenin'Andriamanitra hoe mahay manova ny sorany vao izy ny Etopiana. Dia ny dikan'ireny dia hoe tsy misy olona afaky ny hanova ny tenany fa mila mpanova izy. Ary ilay mpanova dia ilay Andriamanitra mahery nahary ny lanitra sy ny tany miara-miasa amin'i Jesosy Kristy Tompo Zanany omban'ny Fanahy Masina ary hiresaka an'izany tsika. Satria hiresaka an'ity atao hoe mihoatry ny fahagagana ity. Fahagagana tsy mahazatra, mbola tsy fahitan'ny olona, ny olona zatra fotsiny an'ilay hoe eh zany e, ohatry, ny olona mantsy zao raha vao resahana an'izany dia maro ny efa miresaka an'izany, maro ihany koa ny efa mampanantena an'izany, izany rehetra rehetra izany anefa no tsy ratsy fa samy mahita ary matoa ny olona hoa miresaka, matoa miteny dia mahita an'ilay zava-mitranga. Ka raha ireny zava-mitranga tamin'ny asabotsy ireny ah, efa tena mihoatra ny zavatra Fahita no ataon'Andriamanitra. Ary amin'ireo karazana olona maro, aman-jatony maro ireny, misisika mitady an'Andriamanitra ireny, samy manana ny olany, samy manana ny problème-ny, samy manana an'ireo karazana akan-javatra misy eo amin'ny fiainany izany, fa samy mangetaheta koa. Ary toriteny iray no henony, vavaka samy manandratra ny vavaka ataony eo, fa ny mahafinaritra amin'Andriamanitra, Tsy olona iray ny valiny, fa ny ankamaroan'ilay olona tonga eo amin'ilay fotoana dia misitraka an'izay atao hoe fahasoavana feno avy amin'Andriamanitra izay. Za tena mahita hoe torin'ireto olona manaraka ny fandaharana ireto io an-tokantrano io. Mety vao miasa saina izy, vao miasa loha izy hoe ha! Ohatran'ny miakatra indray ny jiro amin'ity volana janvier teo iny an! Ary ohatran'izao indray ity any ity an! Mihasarotra ity fiainana ity, miha miditra indray ny asara, ary ohatran'ny naheno indray hoe hisy cyclone indray an! Ny zavatra ohatran'izany izany tsy tsy zavatra mampahery ny zavatra ohatran'izany. Fa reny no mandreraka ny fon'ny olona. Raha ny baiboly no mijery dia reny izany ilay lazain'ny baiboly hoe reraka ny fon'ny olona noho ny firaondraonan'ny ranobe. Tsy ilay ranobe any an-dranomasina maneho no mandreraka ny fony. Tsy henon'ilay olona aty amin'ny ville koa ilay any amin'ny sisin-dranomasina any amin'ny bord na any amin'ny petite plage any. Tsy ren'ilay feon-dranomasina amin'ny alina satria amin'ny alina io ranomasina io miraondraona be. Fa ohatra ihany io ampiaraka amin'ny baiboly io mahakasika an'ireo trangam-piainana izay henon'ny olona, hitan'ny olona dia mandreraka ny fon'ny olona. Ary ireo karazana zavatra vaovao an, ilay vaovao mitranga, ny vaovao misy, faty olona tary, nesorin'ny olona ny masony, tapahan'ny olona ny tongony, misy karazana habibiana izany, tena hoe tsy fahita hatramin'izany ihany koa ny ataon'ny zava-mitranga amin'izao, reraka ny fon'ny olona amin'ireny. Ary izay no ilana an'ity seminera mihoatra ny fahagagana ity. Tsy misy olona afaka manasitrana ny fo. Afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Hozy izy le anabavy anankiray hoe, saika maty aho pasitera hozy izy, fa naheno vaovao ohatr'izao mahakasika ny zanako, fa raha tsy tonga taty am-piangonana aho dia tena vita angamba ny pasitera. Le, tena nidobodoboka ny fony ary tena ohatran'ny tsy hipetraka ao anatiny ato intsony izany fa tena mihovitrovitra. Izay raisiny mihovitrovitra. Taitra loatra io vehivavy io. Ary izy efa manana aretina tany anatin'ny fony tany. Fa isaorana an'Andriamanitra hoa, le vavaka atao indray mandeha tonga dia manova ny tantara. Tena hoe zany le fiasan'Andriamanitra. Misy zazalahy kely tao efa nandeha izy fa tratrana famosaviana dia nalemy. Tsy nandeha nandritry ny volana maro fa rehefa nivavahana teo amina iray volana teo eo, tonga tao izy, sitrana ary tena mandeha tsara. Misy karazana renim-pianakaviana tao anatina fahoriana sy fahantrana. Fa tena hoe ry havana malala ao amin'ny Tompo. Ianao angamba izao mety eo anatin'le kan-javatra tena ohatry ny hoe tsy azo vahana intsony. Ary raha misy miresaka aminao hoe mbola afaky ny hivaha io dia heverinao fa mandatsa anao. Ary ohatry ny hoe maneso anao raha miteny hoe mbola afaka hamiratra ny fiainanao. Ohatran'ny tsy te intsony angambany ianao hoe aiza koa pasteur a! Ela anie zay e! Ohatran'izao anie. Za te hilaza aminao androany a, tsy misy zavatra. Tsy voaovan'Andriamanitra rehefa miteny Izy hanova. Ary rehefa Andriamanitra maniraka ny mpanompony hoe hanao zavatra ohatran'izao, tsy mampiteniteny foana izany Andriamanitra. Fa ny zavatra tsy hain'Andriamanitra dia ny mandiso fanantenana. Ny mandainga, izany no tsy mba ataon'Andriamanitra. Ka izany no asahianay manasa antsika mianakavy manaraka an'ity fandaharana ity. Hoy aho hoe ny filazantsara izay torianay tsy ho an'ny olona malahelo ihany, tsy ho an'ny olona sahirana ihany fa ho antsika rehetra. Satria misy karazan'olona manam-bola, mbola manana trano vato, manana fiara, miaina ohatry ny hoe, raha jerena amin'ny ankapobeany dia ohatry ny hoe miaina ny fiainana mahafinaritra, nefa misy ady tsy mety milamina ao anatin'io tokantrano io. Io ilay tokantrano banga an'i Jesosy. Ny vola tsy mahasolo an'i Jesosy. Raha mahasolo an'i Jesosy ny vola, Dia be da be ny olona ny afaka nandeha teny ambony rano miaraka amina vola. Fa tsy nisy olona mahavita mandeha tongotra eny ambony rano afa-tsy i Jesosy. Ny dikan'izay, ny Jesosy tsy voasolona vola. Ny asana vola hafa mihitsy, mpanompo ny vola. Ny olona no mametraka azy amin'izay tiana ametrahana azy. Fa ny ankamaroan'ny olona amin'izao an, manakalo an'i Jesosy amin'ireo karazana mety ho vola, mety fitediavana. Ary izany mahatonga ny olona hoe rehefa asabotsy izy ny asainy hivavaka, izao ny azy ny tena avy dia ao an-tsainy, dia tsy mihinan-kisoa ve? Ne tsika ve ry ah zany tsy zany ny anakana ny famonjena inona ny idiran'ny kisoa am'zany fa indraindray ny antsika raha vao hoe mivavaka asabotsy de tonga de mibahana ao anatin'ny sainao a tonga de zany de de ohatran'izao ve ambany lalàna ve oh sao hitanao zao ve de zany sao mitory aminao zao Misy zavatra be dia be tsy fantatsika fa feo ny antsika indraindray no henonao any ivelany any ka ny devoly tsy maintsy mandefa feo hanakanana ny olona moa betsaka koa moa ny zavatra efa miparitaka ary ny an'ny olona tonga dia manao amina ankapobeany fotsiny hoe ah reo indray ry zareo sekta eny e za moa tsy fahotana koa moa raha manao an'izany ara ry zareo izy koa tsy manota Sekta, zany sekta zany anie tsy devoly e. Zany sekta zany tsy hoe zavatra mampatahotra e. Io zany le fiangonana zandriny aty aminay aty a, le le misy karazana zavatra ohatran'izany anie ampianarantsika fa tsy fantatsika e. Zany ny antsika indraindray no manakana antsika fa ny anay dia tsotra ihany hoe ho anao tena ao anatina kahan-javatra tena sarotra, mba manandrama aloha mba mankany amin'ny sekta indray rehefa hitanao hoe teo foana ianao nefa mipotika sy rava. Henonao mihitsy hoe tsy mandeha ny fiainanao. Rava tanteraka ianao. Mety hoe ianao hoe zay tsy manana frais pasteur, zay tsy manana an'itony fahafolonkarena fahafolonkarena itony. Zany dia hoy aho amin'ireto olona ireto hoe ny an'Andriamanitra hoa rehefa mikendry olona anankiray, tsy Andriamanitra ary hanampy azy. Olona mahantra, sahirana, dobo-trosa, inona ny vola ho alain'Andriamanitra any amin'ilay olona? Fa zany no sakana indraindray. Andriamanitra aza ny hanampy anao. Ao amin'Andriamanitra ianao no mangoron-karena fa tsy ny harenanao ny haronin'Andriamanitra. Andriamanitra hozy ny baiboly dia manan-karena, manazy ny zavatra rehetra rehetra. Tsy tsy ao am-pon'Andriamanitra mihitsy izany hoe hiantso olona anankiray dia ho alaina ny harenany. Inona ny alaina any amin'ny olona ananan'ny olona trosa? Izy ara bokan'ny trosan'olona. Izy ara miady mivady lava, mikorotana ny tokantranony. Tsy mandeha anie ny fiainana amin'izany e. Izy ara mijaly, ny zanany ara mila tsy hisakafo. Ny ekolazin'ny mpianatra raha mila tsy voaloa, ny jirama etsy andaniny mila voaroaka tao anatin'ny tranony, tsy malofa hatramin'ny firy volana. Inona moa ny vola sy fahafolonkarena ho entin'izany olona izany fa aremin'Andriamanitra ny fiainan'io olona io. Fa kosa misy olona tao anatina fampotehana sy faharavana. Naremin'Andriamanitra ny fiainany dia fantany ny tokony hatao. Misy fomba fiteny izay, ny vato nahitana soa ary hosoran-tantely. Mainka ve fa Andriamanitra nanisy soa? Izany mampatonga an'ireny hoe manao fahafolonkarena ny olona sasany, manao fanatitra, misy tsy manao satria izy mbola ao anatina fahasahiranana, mbola vao miandry valim-bavaka izy, inona no omeny ao? Fa ny antsika tonga dia izany ny ao am-pontsika, tonga dia lotoin'ny devoly amin'izany ny saina, dia maloto ny sainao nefa ny Andriamanitra te hanome fahasoavana mihoatra, te hampahita fahagagana mihoatra, ary izay no anarahana an'ity atao hoe fandripahana devoly ity. Mihoatra ny fahagagana sy fandripahana devoly. Zavatra anankiroa tena mifameno ary tsy afa-misaraka satria hitranga ny fahagagana rehefa lasa ny devoly manakana anao dia hisy fahagagana mihoatra tsy fahitanao ary tsy niainanao. Hozy ny baiboly hoe tsy mbola hitan'ny masonao, tsy nandrenesin'ny sofinao ary tsy nandalo tao am-ponao. Izany hoe tsy nirinao akory, tsy neritreretinao ary na tenenin'ny olona ara dia tsy hipetraka mihitsy ao am-ponao satria raha aminao ilay izy dia impossible. Hoe tsy ho nofinofy tsy ho tanteraka mandrakizay raha amintsika. Raha fijery amin'ny maha olombelona. Fa Andriamanitra anefa mahita hoe io zavatra eritreretinao fa tsy ho vita intsony io, mbola haiko ny manao an'io izy Andriamanitra. Ary izany ny anton'ny fotoanantsika. Io rahampitso a, amin'ny 9 ora maraina io a, eny amin'ny trano fihavana vaovao ny oloko, ex Hofmata Pasika Majangabe, ao ambadiky ny orinasa Comama. Misy tenin'Andriamanitra izay aty amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy fahatelo amby 40 mivaky toy izao a, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia raiki-tahotra ny olona rehetra teo, ary fahagagana sy famantarana maro nataon'ny Apostoly. Misy zavatra eto resahan'ny tenin'Andriamanitra, zavatra izay hoe tsy fahitan'ny olona andavanandro, tsy fahitan'ny olona hatramin'izay hatramin'izay, ary zavatra tena nanaitra ny fon'ny olona, ary nisy koa ary ny sasany hozy ny Baiboly eto hoe dia raiki-tahotra, izany hoe nahita zavatra mbola tsy fahitany, dia misy olona matahotra hoe fa ahoana ary ity, fa iza ireto olona ireto mahavita ohatr'izao, ary nisy fotoana Jesosy nanao fahagagana, taitra hatramin'ny mpianatra. Hoe fa iza moa ity lehilahy ity no mahavita mampijanona tafio-drivotra? Teneniny tonga dia mangina ny zavatra rehetra rehetra. Dia nisy zavatra mahagaga nataon'ny apostoly. Izany apostoly izany mpianatry ny Tompo an. Ohatran'ny antsika mpanara-dia an'Andriamanitra ohatran'izao. Antsika moa izany pasteur, mpitandrina. Fa misy koa ny eto mitory ny fandaharana amin'ny anatra misy apostoly, misy mpaminany, misy samy manana ny anarany eny. Fa ny zava-dehibe dia ny hoe nisy zavatra mahagaga Tsy fahitan'ny olona. Tsy zavatra niainany, zava, mihoatra an'ilay niainan'ny olona hatramin'izay. Ary eo ilay sarotra ny mino azy. Satria ny olona efa zatra fotsiny an'ilay hoe, ah, ny fivavahana hoa dia miperaka, dia mandohalika, dia ohatran'izao, dia eo, dia misy ny sasany mody mitomany eo na tsy te hitomany ary mody manao mampalahelo kely. Izany hoe karazana fombafombam-pivavahana no takatry ny olona dia fantatry ny olona. Fa rehefa nanomboka niseho amin'izay, Ny zavatra tsy fahitany, dia sady gaga andraiki-tahotra izy, fa ahoana ary izany? Fa inona ary ity zava-misy ity? Fa ahoana ary ity zava-mitranga ity? Ary eo no mampametra-panontaniana be dia be an'ny olona izany Pasteur, hoe fiainana ohatran'izao ve dia tena possible ve miova ao anatin'ny ohatran'izao? E! Misy zavatra tsy ilay neritreretinao fa mihoatra noho ilay neritreretinao ny ataon'Andriamanitra, ary io ilay fahagagana mihoatra ampahitan'Andriamanitra. Hoy izy ny Baiboly eto hoe, ary fahagagana sy famantarana maro no nataon'ny Apostoly. Fa naninona ny Apostoly no nahavita an'izay? Raha vakintsika ny Tenin'Andriamanitra any amin'ny sora-mandriny io, dia ilay nilatsahan'ny Fanahy Masina tamin'ny vaninandron'ny Pantekosta io. Izany hoe nisy karazana famangian'Andriamanitra tao amin'ny tontolona fanahy. Dia nihetsika tamin-kery. Fanahy tsy mahazatra, izany hoe tsy mbola niainan'ireo mpianatra ireo, mbola tsy niraisin'ireo mpianatra ireo, fa niraisiny amin'izay io, nahafahany namita an'ilay zavatra mahagaga sy mahatalanjona teo anatrehan'ny olona rehetra rehetra. Ary izay ity fotoana ity. Misy zavatra mihoatra an'ilay neritreretinao, misy zavatra tsy mitovy amin'ilay neritreretintsika. Ny anay dia tena sady manasa anao izay no mitaona anao ary mampahery anao. Ho anao tena tafalatsaka ao anatina fahadisoam-panantenana, ao anatina fahakiviana lalina, ao anatina alahelo be. Iza indray moa ny hitsabo anao? Ny ao amin'Andriamanitra tsy mba misy fanilihana na fizahana tavan'olona. Izy tsy mijery hoe ela loatra ny olanao ka ohatran'izao fa ny an'Andriamanitra izay tonga. Ary ity misy vehivavy anankiray izao tena sarotra any amin'ny any amin'ny tranon-janany any izany an, nisy fotoana izy izany nanala zaza. Dia izay moa izany no filazany azy fa dia hazavaiko amintsika mihitsy hoe nosokirina tany hozy pasitera fa ohatran'ny hoe nisy naloto izany dia inona moa ilay filazany azy teo? Ein, ohatran'izay izany ilay hoe kiritazy sa ohatrohatran'izay no resahany izany hoe sokirina izany ilay anona any. Ny tena moa mbola tsy nanao an'izany sady lehilahy dia izay izany no fanazavany an'ilay izy. Dia iny hozy izy an, no nitondra aretina. Dia raha ny filazan'ny dokotera izany sy ny mpitsabo dia hoe tena tsy maintsy esorina ny tranon-jaza fa ohatran'ny efa misy nana efa maloto izany vokatr'ilay zavatra anao dia marary foana dia miha-mahia. Dia normal be raha tsy miteraka ao anatin'izay. Dia tena natahotra izy hoe hodidiana indray izany ianao, tena natahotra fa nifanena tamina fandaharantsika ohatran'izao mihitsy. Tena re vao niteny ozy nareo pasitera dia avy dia izao nitaopoko hoe ndeha ho any aho. Fa isaorana an'Andriamanitra ianao tsy mahalala hoe misy an'izany ao anaty olona ao. Fa Andriamanitra mety hoe misy an'izany ato anaty olona ato. Re vehivavy mitsidra any tsy fantan'ny olona rehetra hoe misy an'ity vehivavy mitsidra ity fa nikasika ny lamban'i Jesosy. Dia mihoatra noho ny azon'ny olona rehetra rehetra ny azony. Izany hoe le le zavatra tsy fahitan'ny olona mihitsy no nitranga tamin'ny rahavehivavy ary sitrana ny loharanon'aretina. Izany hoe raha vao ny loharanon'aretina sitrana dia dikan'izay tsisy aretina manaranaka intsony, tsisy aretina afaka manaraka intsony. Fa ilay vehivavy mivavaka ao, izany ny zavatra mahazo azy, izy ohatran'ny hoe nitondra teny ho vahiny rahateo tonga tao am-piangonana, tonga tao amin'ny trano fivavahana, fa nositranin'Andriamanitra ary nijoro vavolombelona izy tamin'ny alarobia teo. Fa gaga ho ahy ianao hoe hay ve misy an'izany ao anatin'ireo olona ireo. Ka ho antsika mianakavy tena mbola afaka manao mihoatra zavatra mihoatra noho izany Andriamanitra. Ho anao manana ny maha izy anao fa ianao efa manomboka mikorosofana ny fiainanao, ianao efa manomboka amidy ny fiainanao. Aza miavonavona e. Andriamanitra anie te hamonjy anao e. Tsika anie indraindray no malailay-ponosana e. Andriamanitra te hamonjy ary te hitahy fa itsika indraindray malailay-ponosana ka dia manasa ny anona azonay atao. Jereo tsara fa matoa Andriamanitra merina hoe ny apostoly dia nanao famantarana betsaka sy fahagagana mihoatra Dia azon'Andriamanitra tanterahina izany, azon'Andriamanitra atao izany Pasteur Christian. Ya, anisan'ny zava-dehibe izay fanazavana efa noentin'i Pasteur Rija teo izay ary inoako fa dia voaraintsika tato anatin'ny tokantrano ato izay fanazavana izay. Raha hiresaka tokoa tsika mahakasika an'ity tenin'Andriamanitra ity dia nisy zavatra mihoatra lavitra izay mbola tsy hitan'ny Apostoly sy tsy hitan'ny vahoaka izay nanatrika tamin'izay fotoana izay no nataon'Andriamanitra tamin'ireto olona ireto. Ary dia raiki-tahotra tokoa ny olona rehetrarehetra izay nanatrika tao anatin'io fotoana io noho ny famantarana sy ny fahagagana izay nataon'Andriamanitra. Be dia be tokoa no karazana trangan-javatra miseho eo amin'ny fiainan'ny olona amin'izao vanim-potoana izao ary maro dia maro tokoa ny olona no ao anatina zavatra sarotra ary zavatra mety mampitahotra azy. Teto neny Apostoly teto a, le fahagagana nataon'Andriamanitra no nisy fotoana nampitahotra an-dry zareo ny fisehoan'ilay izy a, nampametra-panontaniana ny olona hoe fa ahoana izao, fa inona ity zavatra mitranga ity, inona izao zavatra miseho izao. Fa amin'izao fotoana izao ihany koa nefany a, ny zavatra misy eo amin'ny fiainan'ny olona dia mampivarahontsana ny olona ary mampitahotra azy ny fitrangan'ilay izy. Fa tiantsika no mampahery an'ireto olona ireto hoe mbola hain'Andriamanitra no manova ny tantaram-piainany iray manontolo rehefa tonga eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izy na ao anatin'ny toeram-pivavahana tahaka ny nataon'ireto Apostoly ireto. Izany hoe tsy tamin'ny andron'ny Apostoly ihany no isehoan'ny fahagagana na nisian'ny fahagagana fa hatramin'izao andro iainantsika izao dia mbola afaka miaina ao anatin'ny fiainam-pahagagana ny olona Pasteur Rija noho ny inona moa ny antony? Andriamanitra dia mbola tsy miova ny heriny omaly anio ary mandrakizay. Izany hoe efa napetrak'Andriamanitra mihitsy hatramin'izay hoe Izy no tsy afaka miova, hatramin'ny omaly, hatramin'ny anio, hatramin'ny rahampitso ary ho mandrakizay. Tsy mbola miova izany herin'Andriamanitra izany. Andriamanitra mbola afaka miasa eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray na inona trangan-javatra misy, na inona toe-zava-mitranga eo amin'ny fiainany ka manana hetaheta io olona anankiray io na tapa-kevitra ihany koa hoe hitondra ny entany eo anatrehan'Andriamanitra na hitondra ny adiny eo anatrehan'Andriamanitra dia Andriamanitra ihany koa tapa-kevitra ny hanova ny tantaran'io olona io. Be dia be ny olona no, araka ny fijoroana vavolombelona teo, hoe maro ny olona no efa nanaovan'Andriamanitra zavatra mihoatra noho izay rehetrarehetra efa hitany sy izay rehetrarehetra noeritreretiny, mihoatra lavitra noho izany no nataon'Andriamanitra taminy. Diniho raha io tantaran'io vehivavy io fotsiny no asiantsika resaka hoe tao anatina aretina sarotra izy satria efa nila ho endahana hatramin'ny tranon-janany aza, fa ny fahavononany fotsiny, nahita an'ilay fandaharana izy ary nahare ilay tenin'Andriamanitra dia nino tao anatin'ny fony. Izy ity manko Pasteur raha tsy misy finoana ao anatin'ny olona anankiray an, dia tsy afaka ny handray zavatra avy amin'Andriamanitra ary tsy hahita fiovam-piainana mihitsy izy. Fa ny olona anankiray mino hoe Andriamanitra afaka miasa eo amin'ny fiainany ary afaka manova ny trangan-javatra misy eo amin'ny fiainany dia izany no afaka hahita fahagagana mihoatra noho izay efa hitany. Rehefa nahita ity vehivavy ity ary nino tao anatin'ny fony izy dia nanao dingana ary namonjy ny toeram-pivavahana hoe mba handeha ho any aho hihaona amin'Andriamanitra. Ny tao am-po moa izany dia hoe tena hoe hihaona amin'Andriamanitra. Izay no tao anatin'ny fony. Ary rehefa tonga tao izy, vao tao anatin'ny fotoana tao fotsiny, ary tsisy nahalala an'izany na antsika aza anie Pasitera tsy nahafantatra e, f'efa izy mijoro vavolombelona izay vao mahalala hoe kay moa ohatr'izany izy. Fa tonga tao izy dia tao anatin'ny fotoam-bavaka, Ny zavatra mahafinaritra dia izao, nositranin'Andriamanitra tao anatin'ilay aretina izy, nafahan'ny Tompo tao anatin'izay zavatra izay efa nampanaintaina azy ary anisan'ny efa tena nampihorohoro sy nampitahotra ny hoe ho ampandalovina antsy indray ny kibo, hodidiana hanesorana an'ilay tranon-jaza, izany hoe efa ao anatina fanaintainana fa mbola ho ampandalovina antsy ihany koa. Dia tao ambadik'ilay finoany sy ny fanaovany dingana nanatonany an'Andriamanitra dia nanaovan'ny Tompo fahagagana izy ary mihoatra noho izay efa hitan'ny masony no nataon'ny Tompo teo amin'ny fiainany. Ka misy amin'ny olona be dia be ihany koa efa mivavaka, efa manompo an'Andriamanitra fa ohatran'ny hoe tsy, ohatran'ny hoe ilay zavatra mahazatra azy ihany e, tsy mahita mihoatra an'izay izany fa ohatra hoe misy olona mangandoha ao dia natao vavaka ho azy dia sitrana tao anatin'izay izy, ohatra mangotso-bazana dia natao vavaka dia sitrana tamin'izay izy. Fa mety tsy mbola nahita nihoatra an'izay izy ohatra hoe nisy malemy nitsangana, nisy maty natsangan'ny Tompo, ohatrohatr'izay satria Andriamanitra amin'ny fiasany dia amin'ny fomba rehetrarehetra mihitsy, izany hoe tsy ny marary any anatin'ny kibo ihany no hain'Andriamanitra ny manova azy, tsy ny olona hoe tratran'aretin-doha ihany na tratry ny tazo ihany no hain'Andriamanitra ny manova azy, na ihany koa hoe ny olona rava ihany no hain'Andriamanitra ny manova azy, fa hatramin'ny maty aza. dia mbola hain'Andriamanitra no manova azy ho velona. Mainka ve fa ny fiainan'ireto olona ireto, mety rava ny tokantranony, mety rava ny ny arak'asany, na mety ho eo amin'ny sehatry ny fandraharahany, mety tsy mety mahomby mihitsy izy amin'ny zavatra izay ataony. Fa hoy izahay aminao manao hoe, mbola Andriamanitra afaka mahay manao mihoatra. Mbola hisy fahagagana mihoatra ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Ary tao anatin'ireo fotoana izay notontosaina nandritra ny volana maromaro, Pasitera, anisan'ireo karazana lohahevitra maro samihafa izay nifandimby teo. Efa nahatsapa ny olona ary be dia be no nijoro vavolombelona tao anatin'izany. Tsy voatanisa intsony e! Ary tsy ho tanisako intsony ireny efa nolazainao teo ireny fa dia tamin'ny fomba maro no nanaovan'ny Tompo fahagagana tao anatin'izany ary tiantsika ny manentana an'ireto olona ireto hoe mbola mihoatra lavitra noho izay ny ho ataon'Andriamanitra manomboka amin'ny asabotsy ho avy izao. Tena anentanana ny olona rehetrarehetra eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga, n'aiza n'aiza toerana misy anao ka mahita na manaraka an'ity fandaharana ity dia tena manasa anao izahay amin'ny asabotsy ho avy izao Manomboka amin'ny 9 ora maraina izy io etsy amin'ny trano fivanavoan'oloko Ex Ofamata, rahampitso izany, rahampitso, ao amin'ny Ex Ofamata Pasika Mahajanga Be, ao ambadiky ny orinasa Comama no misy an'io toeram-pivavahana io izany, izay iarahantsika miara-miombom-bavaka tahaka ny nataon'ny Apostoly teto. Nisy fomba nataon'izy ireo mihitsy nihoatra noho izay efa natao hatramin'izay. Izany hoe ireo Apostoly ireo efa nivavaka ihany, efa tena Tao tena nanompo an'Andriamanitra tamin'ny fony iray manontolo mihitsy izy, fa tamin'ity fotoana ity, tamin'ny vaninandron'ny Pantekosta izay namangian'Andriamanitra tao amin'ny toerana ary nandraisan'izy ireo ny herin'Andriamanitra, izay nafahan'izy ireo nanao fahagagana mihoatra ary nahitan'izy ireo fahagagana mihoatra lavitra, dia nisy fomba nataon'izy ireo tao tamin'ny alalan'ny fihaonana na ny firaisana tamin'Andriamanitra. Ary izany ihany koa no ho ataontsika manomboka rahampitso izany, hiova kely amin'ny fomba fanao hatramin'izay, na dia ao anatin'ny tontolon'ny fiainam-bavaka aza, ao anatina fanoloran-tena eo anatrehan'Andriamanitra, satria vavaka matanjaka be no atao ao anatin'ity fotoana ity, dia Possible mihitsy izany ny ahitan'ny olona fahagagana mihoatra noho izay efa hitany hatramin'izay. Arahana fandripahana devoly izany hoe misy vavaka tena matanjaka be ho andripahana ireo asana devoly satria ny devoly dia tsy maintsy aripaka, tsy maintsy roahana izy satria ny devoly no mampahory ny fiainan'ny olona, ny devoly no mana-bloquer ny fandraharahan'ny olona. Mamafy aretina eo amin'ny fiainan'ny olona, mampikorontana any anatin'ny tokantrano, mampanonofy ratsy, amin'ireo zavatra maro samihafa e, mampirisika ny olona ho any anatina fiainan-dratsy, zavatra tsy tsy tokony ho ataon'ny olona fa ataon'ny olona. Vokatry ny inona moa? Ny asana devoly no mahatonga ny olona hanao an'izany. Ka mila fanafahana ireto olona ireto. Ny tena mieritreritra ianao ao anatin'ny tokantrano hoe efa milamina amin'ny fiainanao an, efa mety ny fandraharahanao an, efa tena hoe milamina e! Fa zao, manentana an'ireto olona ireto isika hoe misy zavatra mbola tsy vitanao, fa misy zavatra mbola tsy hitanao ihany koa fa ho ampahitan'Andriamanitra anao amin'ity indray mitoraka ity. Ary ireo karazana fanahy mety manelingelina anao, mety manakasakana anao satria mety mizotra tsara ny fandraharahanao fa tsy maha tsy mahangom-bola ianao, Tsy tsy mety mipetraka araka ny tokony hieritreretanao azy mihitsy ny zavatra misy an, fa tena manentana anao izahay, tongava fa hain'Andriamanitra no manao mihoatra noho izay efa hitan'ny masonao. Ka tena anisan'ny goavana ary tena goavana ity fotoana rahampitso ity, izay iantsoantsika ny olona rehetrarehetra izay mahita sy manaraka an'ity fandaharana ity amin'izao fotoana izao. Tena aza miraty occasion ianao fa tena. Manàna anjara, manàna anjara mba handray ny anjaranao ao amin'ny Tompo a. Aza mangetaheta satria misy olona misy ao anatin'ny tokantrano ao dia mangetaheta fotsiny izy eo an-tokantrano ao ary tena hoy izy manao hoe tena velombelona mihitsy ny fanahiko amin'izany fijoroana vavolombelona izany, ohatran'ny mahafinaritra mihitsy. Fa tsy tokony ho ianao velombelona fanahy fotsiny ao an, fa maninona raha mba ianao indray no mijoro vavolombelona. Izany hoe possible izany ny mba hahatonga an'ireto olona ireto Pasitera mba hijoro vavolombelona ny amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. Ka dia entanintsika ny olona e, mihazakazaha, tongava ny rahampitso asabotsy amin'ny 9 ora maraina etsy amin'ny trano fivavahana Voanoloko ex Fomata Ampasika Mahajangabe ao ambadiky ny orinasa Comama. Efa madiva ho tapitra sady ny fotoanantsika Pasteur, 2 minitra sisa ka dia angamba omeko anao ety am-pamaraparanana ao anatin'izay rehetrarehetra izay mety mbola misy azonao anampiana an'izay sy anentanantsika ny olona rehetra ato anatin'ny tokantrano ato. Eny ary, satria tokoa moa manam-petra ny fotoana eto na dia satry ary mbola hiresaka betsaka ihany koa ny zavatra tokony mbola ho resahina raha mahakasika an'ireo zava-mahagaga nataon'ny Tompo fa manam-petra ny fotoana eto. Ny hany amehezako azy angamba ny eto am-pamaranana dia ny hoe tsy mety raha miraviravy tanana amin'izao fiainana izao ary tsy azo atao mihitsy ny mamoy fo. Tena tsy azo atao, tena tsy azo atao tompoko ny hoe diso fanantenana ianao dia ndeha hamono tena fa tonga dia any amin'ny afobe. Sady mijaly ianao manaintaina teto ambonin'ny tany, mbola hijaly ihany koa any amin'ny afobe. Tena zava-doza izany fa na efa maro ara ny namitaka dia mbola misy ihany koa ny mpanangana. Na dia efa maro ara ny fahadisoam-panantenana nihatra taminao dia hoy aho hoe mbola afaka manarina anao Andriamanitra ary manangana ny fiainanao. Nenay moa eto e, dia tsy dia tena hoe fampianarana be no ataony eto fa ny tena marina Dia manentana anao ny zay sy manasa anao an. Lavalava ny fotoana iarahantsika any amin'ny trano fivavahana, any izay manampita aminao ny tokony atao, andraisanao ny fanalahidy afahanao an mitsangana amin'ny lafiny retraretra, ka dia ohatr'izay ny endriky ny fandaharantsika izany. Ny ho anao tsy ankanavaka io na iza na iza, na mivavaka aiza ianao na mivavaka aiza, ny tena zava-dehibe dia ny hoe ny fahaizanao mamaly an'izay antsom-pitiavan'Andriamanitra izay ho amintsika mianakavy. Ka dia izay angamba ny fiarahana teto Pasteur fa dia ho faranana amin'ny vavaka ity satria natomboka tamin'ny vavaka. Eto am-pamaranana dia misaotra anao ilay mandefa message mampahery ireny hoe tena mahavelombelona Pasteur sitrana sady izay tamin'ilay vavaka nataonareo ireny dia eto izay dia mbola hivavaka indray ho anao izay mbola tsy sitrana, ho anao izay mbola marary na ao anatin'ny aretina ianao, mety malemy ianao eo ambony fandriana, Mety mipetraka eo ambony seza, mety miarina kely mihitsy ianao fa tsy mahazo aina, sempotra ianao na ohatran'izany, dia afaka mametraka ny tananao amin'ny faritra marainao fa hivavaka izay fa hikasika anao Andriamanitra hanasitrana anao Jesosy. Jehovah Andriamanitra Raiko tsara indrindra ô, misaotra anao izahay raha mbola afaka nitondra ny hafatrao teto amin'ity fandaharana ity. Ankehitriny dia hivavaka izahay ho an'ny marary rehetrarehetra. Lazaiko ary androany Jesosy fa tahaka nanasitrananao an'ireo olona efa nijoro vavolombelona no hanasitranana an'izay mbola marary amin'ny anara Jesosy Kristy velona avy any Nazareth. Tononiko fa sitrana izy, salama izy, ary afaka mirofo ny rehetra izy. Tsy misy aretina azo tononina intsony Andriamanitra satria tsy an'ireto olona ireto ireo aretina ireo fa an'ny devoly fa efa noentinao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy ô ny aretiny sy ny fahoriany ary ny fahantrany koa ankehitriny dia manome fahafahana azy ianao maimaimpoana voninahitry ny anaranao Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Izay ny fotoana niarahantsika teto. Pasteur Rijasoa niaraka tamin'i Pasteur Christian. Manasa anao rahampitso amin'ny 9 ora maraina eny amin'ny trano fivavahana vaovao Aniloko, ex Ofmata Pasika Mahajanga Be, ao ambadiky ny orinasa Akomama. Misy laharan-telefaonina eo amin'ny écran eo dia afaka maka ianao, afaka miantso izany. Samia ho tahian'Andriamanitra. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Vahao ny oloko. Vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy, amin'ny.